candidat au flou Noutouan Anjavalmana ni Jean-Louis Robinson, funiti faran bula sestan politika tan Afrikatsimo. Refitita va vernet Madagascar ni le ben faizandi, ni tudien la mousan. Nanzar Noutoueren, ni fanambaran ni flou te walou. L'été n'a pas tonga va un président Anjavalmana, n'a pas tonga va un oulana, fa l'été ni zay na navoaka ny tamin'izinareo conférence de presse a tao Faravohitra erovanay ohatra ny andry anakandrimaso ny fahatongavana any amin'ny 2018. Mazava koa ny paikady politikan'ny Jean-Louis Robinson sy ny tariny ikendry seza anatin'ny governemanta vaovao tsy maintsy hijoro eo. Androany nandritra ity tafa ho an'ny mpanao gazety ity ny todika sy nanao mpimaso amin'ny eran-janahary mampianina indray ny dokotera iara iasa hono anangana fanjakana matanjaka. Ianay zany dia fandriam-pahalemana anao fanjakana mafy matanjaka azo erahana io a, na koa raha tsy erahana tsy atao zay tsy maninona fa zay tsy maintsy miteny an'izay a. Tsisy ianay dia stabilité an'i Madagasikara ao anatin'ny lalàna. Ny anaran'ity kandida larana faharoa tamin'ny fifidianana filoham-pirenena farany teo ity izay efare tao anatin'ny herinandro maromaro zay fa mety averina indray etsy Ambohidà isahana ny andraikitra ny ministra ny fahasalamam-bahoaka. Mandra-piandry izay nilaza ho vonina hiara hiasa anatin'ny resaka fampiavana-pirenena ny ARD an'i Jean-Louis Robinson.